Eksodosy toko faha 27. Ary manaova ny alitara amin'ny hazo akasia. Dimy hakiho avy ny lafiny efatra, dia ho efa-joro tsy mivady mandry izy, ary telo hakiho ny haavony. Ary manaova ny tandrony eo amin'ny zorony efatra, ka ataovy miray aminy, ary petaho takela-barahina. Ary manaova ny vilaniny fandraofan-davenona handraofana ny lavenony, ary ny sotron'afony sy ny loviany famafazana, ary ny fitrebony sy ny fitondran'afony, varahina no hanaovanao ny fanaka rehetra momba azy. Ary manaova makarakara varahina tahaka ny harato ho eo aminy, ary manaova vava varahina efatra hatao ambonin'ny harato eo amin'ny zorony efatra. Ary ataovy eo ambanin'ny sikin'ny alitara hatreo am-bodiny izany, ary aoka ny makarakara hanasaka ny alitara. Ary manaova bao ho amin'ny alitara, dia bao hazo akasia, ka petaho takela-barahina, ary ampidiro eo amin'ny vava varahina ny bao, ary aoka ho eo amin'ny lafiny roa amin'ny alitara ny bao raha lanjaina izy. Hazo fisaka no arafeto ho alitara, ka ataovy ho bokaty, araka izay naseho taminao teo an-tendrombohitra no hanaovanao azy. Ary manaova ny kianjan'ny tabernakely, amin'ny lafiny atsimo hisy fefy lamba rongony fotsy madinika voahasina ho amin'ny kianja. Zato hakiho ny halavany amin'ny lafiny iray, ary ho 20 ny tsangatsangany, ary ho 20 ny faladiany varahina, ho volafotsy ny fihantonana amin'ny tsangatsangany, sy ny anjaka hitohizany. Ary ho tahaka izany amin'ny lafiny avaratra, amin'ny lavany dia hisy fefy lamba, zato hakiho ny halavany, ary ho 20 ny tsangatsangany, ary ho 20 ny faladiany varahina, ho volafotsy ny fihantonana amin'ny tsangatsangany sy ny anjaka hitohizany. Ary hisy fefy lamba 50 hakiho amin'ny sakan'ny kianja amin'ny lafiny andrefana, ho folo ny tsangatsangany ary ho folo ny faladiany. Ary ny sakan'ny kianja amin'ny lafiny atsinanana ho 50 hakiho. Ary hisy fefy lamba 15 hakiho amin'ny sakany iray, ho telo ny tsangatsangany ary ho telo ny faladiany. Ary hisy fefy lamba 15 hakiho amin'ny sakany iray koa, ho telo ny tsangatsangany ary ho telo ny faladiany. Ary eo amin'ny vavahadin'ny kianja dia hisy vavahady sy lamba 20 hakiho, dia manga sy volomparasy sy mena ary rongony fotsy madinika voahasina, asan'ny mahay tenona samy hafa soratra, ho efatra ny tsangatsangany ary ho efatra ny faladiany. Ny tsangatsangany rehetra amin'ny kianja manodidina dia samy hisy anjaka volafotsy hitohizany. Ho volafotsy ny fiantonany ary ho varahina ny faladiany. Ny lavan'ny kianja ho zato hakiho, ary ny sakany ho 50 hakiho, ary ny haavony ho dimy hakiho, ka atao rongony fotsy madinika Voahasina izany ary ho varahina ny faladiany. Ho varahina avokoa ny fiasana rehetra momba ny tabernakely ary ny tsy matra rehetra momba azy sy ny tsy matry ny kianja ho varahina koa. Ary mandidia ny zanak'Israely hitondra aminao diloilon'oliva tsara voavely hatao fanazavana, mba hampirehetana ny jiro mandrakariva. Ao anatin'ny tranolay fihaonana, dia eo ivelan'ny efitra lamba izay manakona ny vavolombelona, no andaharan'i Arona sy ny zanany azy ho eo anatrehan'i Jehovah hatramin'ny hariva ka hatramin'ny maraina. Ho lalàna mandrakizay amin'ny zanak'Israely izany hatramin'ny taranany fara aman-dimby.